Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 25 aogositra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 26 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy aloha ny filazana fampitandremana mahakasika ny alin-drano fa manentana antsika hatrany mba ho malina mandrakariva. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia hanorana malefaka any atsimon'i Sambava ny alina sy ny maraina, andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona boba omby. Any Onjabe na Herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1.9 hatramin'ny 2.4 metatra, hahatratra 2.7 metatra manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato indrindra ny alina sy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa izany vao maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.2 hatramin'ny 1.7 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana miatoato any avaratr'i Farivangana. Andrahona mitsitokotoko kosa any amin'ny hafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.3 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2.2 hatramin'ny 2.9 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana kosa izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.6 hatramin'ny 2 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Maintirano. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.8 hatramin'ny 1.3 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana rehefa tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.4 hatramin'ny 4.8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina any avaratr'i Nosy Be ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja 4.3 hatramin'ny 1.2 metatra.